ampifaliana revana malala no zontsika miona tozo indray isan'andro amaky ny tenin'Andriamanitra sy sainyo ny afatra tsaromena antsika ho sakafom-panahintsika koa zontsika mandinika ny tenatsika. Ao aminareo ny fahasoavana sy fifamindram-po ary ny fiadanana avy an'Andriamanitra raintsika sy Jesosy Kristy zanak'indray amin'ny fahamarinana sy ny fitiavana. Amen. Alakamisy 10 Jolay 2022 evanjelintsika aloha hevitra hoe miaraha mandeha amin'ny tompoandriamanitra ao. Andeha ry havana idera sy ankalaza an'Andriamanitra isika. Andriamanitra tafatoetra ny foko, ny fanahiko ny hira sy ankalaza, mifoaza rivaly sy lokanga, ifo maraina koa aho, hideranao amin'ny firenena maro ao Jehovah, ary ankalazanao eny amin'ny jetilisa, fa lehibe mihoatra ny lanitra famindramponao, ary mipaky eny amin'ny rahona amin'ny fahamarinanao. Amen.
ivavaka isika. Riranay izay any an-danitro, Andriamanitra mahery ianao ary mitarika sy mahay mampiaiky ny olonao ny famonjena ataonao noho ny fitiavanao anay. Mideranao zay Tompo, mankalaza ny anaranao masina manome voninahitra anao, mivavaka aminao Tompo. Marona fahalemenay izany indrindra dia mangataka famindramponao, mamindra fo aminay ary mamelany erikay. Afao zay, feno fananao masina zay, anazavanay ny amin'ny fanambarany teninao, ziovakina aminay, amantaranay ny sitraponao Andriamanitra. Anaran'i Jesosy Kristy mpamonjy anay no angatanay izany mivavaka izany. Amen. Ny ofinainao antsika amin'ny teny ity ry havana malala dia hitanao ao am-bokin'ny Salamo. Salamo 7:20 ka ny 9:20 ka hatramin'ny 8:20. Mivaky toy izao aminaran'i Jesosy. Iza no any an-danitra ary tsy misy aty ambony tany iriko tahaka anao. Na dia levona aza no sy ny foko dia mbola vatalapo voky sy nijarako mandrakizay Andriamanitra. Fa indro very zay lavitra anao ary inganao zay rehetra mijangajanga mafoy anao. Fa izaho dia nakaikin'Andriamanitra ny mahatsara. Ianao Jehovah Tompo nataoko ho ariko mba hilaza ny asanao rehetra aho. Amen. Ray masino, manamasinanay amin'ny fahamarinana, ny teninao ny fahamarinana. Amen. Ry havana, ao aminareo ny fiadanana. Dia ilay fiadanana meny Jesosy Kristy antsika no ny fahasoavana fa resy ny fahafatesana, anantsika fanantenana tsara ny amin'izany koa. Nofinaina vakina tamintsika teo ry havana, ka entsika ny Salamo 7:70, ny 9:20 ka 8:20. Dia salamo malaza nosoratany Asafa ny amin'ny olona miatrika olana. Mahatoky an'Andriamanitra. Mahatoky an'Andriamanitra. Hoy ny 9:20 dia mbola vatalapo foky sy nijarako mandrakizay Andriamanitra. Nandalo fahasairana ry havana mpanao salamo, nijery ny zava-misy tena teo amin'ny fiarahamonina misy azy izy, dia nahita fa ataon'ny mpanao ratsy ny tsy marina indray ny miadana. Saika solafaka hanao ratsy ihany saingy tsarony. Fa Andriamanitra no azo antoka. Toy izany koa isika ry havana. Indraindray ilay mpanahy hiala amin'ny fahatokinan'Andriamanitra ka irona amin'ny fanaovan-dratsy rehefa tojo fahasairana. Tsarovy anifa. Andriamanitra ihany no azo antoka. Ka mila matoky azy sika. Efa miaina antsika ny zanany latokana mba hamonjy antsika amin'ny olana sy ny fahasairana maro samihafa. Fa itsika ny takiana metraka izany eo aminy. Izany ny tokontsika fa hamonjy antsika izy. Koa matoky an'i Jesosy Kristy dia ho voavonjy ianao. Eny, mahavonjy antsika izy. Ny afatra fahareto ry havana ny olona miatrika olana dia izao manantena ny famonjeny ny amin'izay ambara eto. Toy ny 9:20 fa izaho dia nikaikin'Andriamanitra ny mahatsara. Taony ady natsehana ny mpanao salamo dia nihevitra fa ny fahafatesana dia tsy antony ahatonga azy saraka amin'Andriamanitra akory. Aminy na dia maty azy izy, Andriamanitra mahay mamelona azy. Ary izany nahatonga azy safidy eo akaikin'Andriamanitra hatrany. Fanantenana lehibe ry havana ao anim-pino ihany koa izany satria ny fahafatesana dia tsy fiafaran'ny fiainana akory fa lalana izorana ho amin'Andriamanitra azy. Ary izany no mahatonga ny kristianina tsy kivy raha tojo olana sy fahasairana. Eny, fahafatesana azy. Efa nomenan'i Jesosy Kristy isika ilay nandresy ny herin'ny fahafatesana. Izy no nangana antsika amin'ny maty. Ary izany ny fanantenantsika. Saina izany ry havana, ho voninahitra Andriamanitra. Amen. Ndeha hivavaka isika. Tompo, misaotra ny mofinaina nomenao izay milaza fa ny olona miatrika olana dia tokony hatoky an'Andriamanitra ka anantena ny famonjeny. Tompo, amelaka manokana ny tokantranonay aminao izahay, ho tarihinao ka ianao no miara-manapaka sy mandidy aminay ary anam-pahefana amin'izany. Hamonjy sy hampahisenanay amin'ny fahoriana mety mianjady sy mety misy. Tompo, tahiro manandraikitra amin'ny fitsaboana ka nasitranareo marary mila ny vavakay. Ampirizinao ireo manamanjo, anohanareo mareo sikula ihany koa, indrindra ireo sahirana. Hitahinao ny fiazakazanay, ny asanay ary ny fikasanay, ny fianarana satria ampy-mizara ho anay mantsy ny fahasoavanao. Tahio ny firenenay ka hiasa mahery ny fananao masina amin'ireo tompona raiky mpanjakana sy vahoaka malagasy. Anana fanetretena azonay iroso amin'ny fandrosoana. Ny vavakay dia ataony amin'anaran'i Jesosy Kristy mpanavitra anay. Efa nampianatra koa ny vavaka manao hoe: ranay eo izay any an-danitra, ao masina anie ny anaranao, ho tonga anie ny fanjakanao, atao anie ny sitraponao ety an-tany ho tahaka ny an-danitra. Meo ny anio ziarina saza ao anay, ary mamelà ny erikay tahaka ny namelanay izay meloka taminay, ary aza mitondra anay amin'ny fakapanahy, fa manafanay amin'ny ratsy,
fa anao ny fanjakana sy ny hery ary ny voninahitra marak'izay. Amen. Raha isan'ny finoana ry avy na nizodrana tolotra anao amin'ny analan'i Jesosy Kristy, ho hery ho anao. I Jehovah mpiaro anao, Jehovah mifialofanao amin'ny ankavananao. Ny masoandro sy mamely anao noho ny andro, na ny volana noho ny alina. Jehovah hiaranao amin'ny ratsy rehetra, eny hiaro ny fanahinao izy. Jehovah hiaro anao na mivoaka na miditra hatramin'izao ka ho mandrakizay. Amen. Dia n'Andriamanitra irery ny voninahitra amin'ny anaran'ny Ray sy ny Zanaka ary ny fanahy masina. Amen.